Ao ve? Ao daholo tsika rehetra rehetra. Iza avy le matahotra ilay tsy mahavita an'ilay lohalika mafy be. Tsy reraka ako manoro antsika rehetra rehetra n'iza n'iza fa rehefa mihinana sakafo matsiro isika dia tsy maintsy tsara foana ilay mihinana voasary makirana. Dia rehefa misakafo matsiro tsy isan'andro isan'andro fa mba farafaharatsiny na hoe indroa isan-kerinandro na koa ohatra hoe intelo isan-kerinandro. Fa inona ary izany tokony hatao aloha mba hampikotranana an'ilay izy raha ohatra ianao zatra misakafo fomba ara-dalàna tsara? Miakatra. Mitsinga, mitsinga, dia mitsinga. Mianatra mitsinga isika. Mitsingatsika ohatr'izay. Dia rehefa zatra mitsinga kely ohatr'izay dia somary sokafy kely fotsiny ny fe, mitsinga dia midina ambany. Tsinga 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 dia midina ambany. Dia ohatr'izay foana. Hatrany ambany, hatrany ambany, hatrany ambany. Rehefa aty amin'ny ambanimbany aty izy aloha dia somary mafimafy sarotsarotra fa tsy maninona izany. Tsy maninona izany. Ao ve? Rehefa aty ambanimbany izy tsy maninona izany fa dia afaka miakatra kely indray. Oh! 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 Ao ve? Oh! Ohatr'izao ny ataontsika mba hahasalama ny vatantsika dia ho hitanareo tsara fa na mihinana sakafo matsiro na koa ohatra raisika le ho an'ny lehilahy izao mora tonga ny lehilahy rehefa manao ohatran'izao ialahy tonga dia milamina tsara. Dia mba ataovy ry zareo fikolokoloana vatana. Ny fikarakarana vatana dia miainga aminao ihany. Ho antsika ilay zatra hoe zako te hahazo fanafody, taraiky eo ianao, fanafody dia natao manimba vatana. Ho an'ny olona marary fadiranovana rehefa tsy fidiny. Dia na olona salama be indray inona fanafody? Ao!